I Kezia Ndriason dia maniry mba iarahantsika miombam-bavaka aminy. Antom-bavaka anankiroa lehibe. Ny anankiray dia ny fahasalaman'ny zanany lahy. Somary tara ny fitenenan'io zanany lahy io, efa 5 taona sy tapany izao. Ankoatran'izay misy aretina manokana izay pihetsika amin'io zanany io. Hangataka ny fidiran'Andriamanitra tseritra isika manoloana an'izany tsy fahasalaman'ny zanany lahy zany. Fa etsy andanin'izay faharoa dia miatrika trosa ihany koa izy. Misy trosan'olona izay 8 ary manana trosany aman'olona ihany koa izy. Fanariany dia mba ilamina daholo izany zavatra izany, mba ho voaloha avokoa ny trosan'olona rehetra ary mba ho azo avokoa ny trosa rehetra any aman'olona. Andao iombam-bavaka aminy isika, andao anantona ny seza fiandrianan'Andriamanitra miaraka aminy isika, iray fo aminy, mba hangataka amin'Andriamanitra ny handray an-tanana ny zavatra rehetra. Hivavaka isika tompoko. Andriamanitra rainay any an-danitra, ity namanay ity, Kezia Ndriason, dia manana ny tsy fahasalaman'ny zanany lahy ary tia ny hoentina eo aminao zany. Misy fahatarana eo amin'ny fitenenana. Tsy fantatray ny antony ary tsy fantatray izay tena mahatsara sy mahasoa azy manoloana an'izany toe-javatra izany. Ankoatran'izay mbola misy aretina hafa ihany koa izay mihetsika miseho indraindray amin'io zanany io. Andriamanitra, mametraka ny zavatra rehetra eo ambany tana maherinao izahay. Ny tsy famendrehanay rehetra, ny fahotanay rehetra, Andriamanitra, hibebahanay aminao avokoa izany. Ary ity havanay ity ihany koa, i Kezia Ndriason, dia mba angatanay koa ianao mba hamindra fo aminy, dia hamela ny elony rehetra, dia mba hanana fibebahana tena amin'ny fony rehetra ihany koa ane izy. Satria fanarianay mba tsy hisy hevitra mampisaraka anay aminao, na dia kely aza, manoloana an'izany antom-bavaka izay velarinay eo anatrehanao zany. Ka maniry izahay Andriamanitra, raha mba asehonao ny herinao lehibe ny amin'izany zanak'ity havanay ity, ny zanany lahy, ingane mba ho voninahitry ny anaranao ny zavatra izay ho ataonao, ny fidiranao an-tsehatra amin'izany toe-javatra izany. Fa etsy andanin'izay dia maniry ihany koa izy raha mba hiseho ny voninahitrao ny amin'ny olana eo amin'ny lafin'ny trosa. Manana trosany aman'olona izy, sahirana amin'ny fanangonana an'izany. Ary indrindra hananan'olona trosa ihany koa izy, dia sahirana manoloana an'izany, kanefa ny fanariany dia mba ho voaloha avokoa ny zavatra rehetra izay hananan'olona aminy, satria fanariana mba ho fanomezam-boninahitra anao ny fiainany. Ary maniry ihany koa izy Andriamanitra, raha mba ho azo ho voangona ny trosany any amin'ny hafa, mba ahafahany mandohana izany trosa izany sy ahafahany miay ny fiainany. Matoky izay Andriamanitra, fa ianao ilay Andriamanitra mpiay ny vavaka, dia mandre an'izany vavaka izany ary mahita ny any am-ponay rehetra, indrindra ny any am-pony Kezia Ndriason sy ny ankohonany. Andriamanitra, maniry izahay, raha mba ho avy ny fotoana ny ray androany, tsy ho ela dia hijoro vavolombelona ny amin'izay nataonao manoloana an'izany toe-javatra manokana izay lalovan'izany io zanakao io. Tonononay amin'ny anaran'i Kristy izany vavaka izany. Amen.